amin'ny firavoravoninahitran'andriamana nozontsika fampiona toy izao indray a ifampizara mofinaina zay ho sakafo-panao amin'ny tiany io tia izay voalahatra amin'ny mofinaina. Ho aminareo ne ny fahasoavana, ho aminareo ne ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo ary indrindra fitariana fanamasina. Amen. Sabotsy 20 Janoary 2022 imanjinantsika eo lefitra manao hoe lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Midera ny Jehovah ry fiaina rehetra, midera azy ry olona rehetra, fa lehibe famindram-pony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Halleluia. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra, Andriamanitra mpandresy mampandresy anay ianao. Mankalaza sy midera ary voninahitra n'andro masina izay noho izany. Ary dia mahatsiaro tena fampanota ko mandarika eo anatrehana. Miaiky ny fahadisoanay, mamindrafo aminay ary mamelà ny elikay. Fanamasino, midira, manjaka amin'ny fianonay ny teninao, ka hanafisanay sy fiavozanay amin'ny finoananao Jesosy Kristy. Atonganay asery amin'izay rehetrareheanay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, tomponay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny mifinainao antsika amin'ny teny ity ravina malala dia ny bokin'ny Samuela faharoa. Samuela faharoa toko faharoa amby 20 ka ny andiny fahavalo ka hatramin'ny faharoapolo. Ivako toy izao aminara Jesosy. Dia nozongozona sy niororo ny tany, ary nifirenan'ny lanitra niororo. Eny nizongozona ireo satria tezitra Jehovah. Nisy setroka nisy avoana teo ambavorony, ary afavy teny ambavany no nandevina, ka nisy fanafony dedadeda teo aminy. Dia naondro ny lanitra ka nidina izy, ary aizipitony teo ambanin'ny tongony. Dia nitaingina kerobima izy ka nanidina, eny niseho teo amin'ny eladrivotra izy. Efa nanao ny maizina ohatran'ny manodidina azy izy, dia fivorian-drano sy rahona matevina. Ary avy teo amin'ny famirapiratana teo anatrehany nisy fianafony dedadeda. Dia nampikotroka tany an-danitry Jehovah, niavy indrindra ny loapeo. Dia nandeha fa zanatsipika izy ka
nampiely ny fahavaroko ary nampandeha helatra ka nampifanaritaka azy. Dia hita ny fitoeran-dranomasina ary niseo ny fanamban'ny tany no ny teny mafy nataon'i Jehovah, no ny fofofony fofonainy vavorony. Naninditra ny tanany avy tany ambony izy ka nandray azy. Nanitona ny ala tamin'ny ranobe izy. Namonjy ahy tamin'ny fahavaloko mahery izy, sy tamin'izay nankahalahy satria tsy leoko ireny. Misakana ahy tamin'ny andro nahitako lozy ireny, nefa Jehovah niseho mpanohana ahy. Dia nitondra aho any amin'ny malalaka izy, namonjy ahy izy satria tiany aho. Amen. Ray masino, manamasinana ahy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray mana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Ny finaina noranitsika teo sambela faharoa, toko faharoa amby roapolo, andiny fahavaloko hatramin'ny faharoapolo. Milaza ny amin'izay nataon'i Davida fanatsapany fandresena azo maloana ny fahavalon rehetra izy. Ka ny fisehon'ny voninahitr'Andriamanitra dia izao, fandresena ny fahavalo. Zany avy na fisehon'ny voninahitr'Andriamanitra hitantsika eto amin'ity boky ny Samuel ity. Ho fandresena ny fahavalo dia hoy voalaza ny 5 dia nandefa zanany spika izy ka nampely ny fahavalo ary nampandeha helatra ka nampifanaritaka azy. Ity dia tononkirana nataon'i Davida ho fisaoran'Andriamanitra no nandreseny ny fahavalony. Maro ny fahavalo niady tamin'i Davida toy ny Filistiny, i Saoly, maro be izy ireo. Tamin'ireny rehetrareny dia nandresy Andriamanitra. Arak'izany, ny fahavalon'ny olom-boafidin'Andriamanitra dia fahavalon'Andriamanitra. Andriamanitra dia miara-miady amin'ny olom-boafidiny ka mampandresy azy eo amin'izany ady izany. Nandresy ny fahavalontsika Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ary lehibe indrindra amin'ireny fahavalony sena ireny dia ny fahafatesana. Ny fisehon'ny voninahitr'Andriamanitra dia fandresena ny fahavalony mpi. Fa zao koa rehefa fisehon'ny voninahitr'Andriamanitra dia zao ho famonjena ny vahoakany, ho famonjena ny vahoakany. Namonjy ahy tamin'ny fahavaloko mahery izy sy tamin'izay nankahalahy satria tsy leony ireny. Ny andiny fahavalony folo. Nambaran'i Davida tao anatin'ny tononkirany ihany koa fa ny fandresen'Andriamanitra ny fahavalony dia midika ho famonjena azy. Raisan'Andriamanitra ho voninahitra ny fandresena ny fahavalo mba ho famonjena ny olom-boafidiny, ary izany ny tokony ho ampon'ny mpino. Resen'Andriamanitra ny fahavalonao mba hisitrahanao ny famonjena avy aminy. Izany koa ry havana, no antony nanomezana ny Jesosy Kristy ho mpamonjy antsika, mba ho famonjena izay rehetra mino dia manaiky handresy ny herin'ny ota ny Satana, ary zao tontolo izao izy amin'ny hafatesany teo amin'ny hazo fihetsika. Zava-dehibe ry havana azona mandinika an'izany, azontsika hoe izany fisehon'ny voninahitr'Andriamanitra izany dia ny fandresena ny fahavalo ary koa famonjena ny vahoakany. Raisy izany ry havana, dia n'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha vavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomeno anay izay milaza fa ny fisehon'ny voninahitran'Andriamanitra dia ho fandresena ny fahavalo sy ho famonjena ny vahoaka. Tompo, manohy tena ho anao izay ary manavao koa miaraka aminao amin'ny androm-piainay rehetra. Tompo, vonjeo ny firenenay, iasaony nosonay, tao ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka nasahanao ireo marary. Ampahirezinao ireo manamanjo, anohanao ireo mareo fizokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tao io ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana rehetra. Ny vavaka idy atao ny anaran'i Jesosy Kristy mpanafitra ilay fantsangana tamin'ny maty, ka nampianatra koa ny vavaka manao hoe: ranay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny anio izay alina sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raha isan'ny finoana ry havana nijoana todra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana ny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokina avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasahoan'Andriamanitra ny homba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Teo an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.